Fandaharana Toera zegny magnano mbola tsara korialy mpanaraka tsy tapaka ity fandaharana ity eh, izay fahitantsika tagny amin'ny page Modar, Modar gasy no vahiny fandaharantsika niany ity ah, dia efa maro rô agny liagna ny mpanakanto, ny ny olo tia hagnano resaka lamozika Samby tia hay izy momba ny lehilahy, zovy tovolahy beau gosse manana ny lazany, mahay miketriketrika aty dia na avy eto izy e dia maro fanontaniana antsika, magnasa anareo sahady am-panajana sy am-pitiavana hanaraka fandaharana antsika aty hatramin'ny farany. Modar, Modar zay zegny ny hitanay ao an, ny fahantaran'ny maro anao indrindra fa ny artiste sy ny olo mpagnano studio mandeha aminao agny dia eto raraotigny hamantarana anao misimisy kokoa. Azo Marty Modar ty a, ny anarana, ny tany fiaviana jiaby resaho kely amin'ny mpanaraka ny fandaharantsika. Ya, voalohany dia misaotra an'i Medara, Medara, mitovitovy anarana, Medara, Modara. Araiky Medara, araiky Modara, misaotra an'i zokibe Medara nanasa, tsy misalasala. Anarako mokany Modara, Modar gasy, tena anarako Modeste, eny le izy de le Modeste avy amle hoe Modara zany nantsoina hoe Modeste Ara, de lasa hoe Modara, de nahatongavan'le Modara, avy a Majunga, zanaka Majunga fa manao anatin'ity resaka Majunga ia namakia sa ia sa Majunga, Majunga ville, Majunga ville foana. Mahavoky? Tsisy ambanivohitra anareo Majunga agny? Eh, tsisy ambanivohitra. Tena ambanivohitra zany tena marina. Ya, ambanivohitra. Ya, le moa misy fi fibe zany eh. hoe fotorana aby raha jiaby. Eh, tena fiaviana zany avy atsimo. Mhm. Avy atsimo fa ray aman-dreny nila ravinahitra. Mhm. Dia mipetraka ta Majunga, tonga ta Majunga. Mhm. Dia fa Majunga jiaby zany tao niboahan'ny talent, nahaizana nitendry, nahaizana raha jiaby. Zanaka Majunga. Bon, i Modeste dia lasa Modar. Voilà. Pourquoi i Modar? Inona tonga ilay art ato amin'ny farany ato? Ilay art zany mazava ho azy, art, zava-kanto, kanto, kanto. Art, art fa amin'ny monde misy anay dia hoe, amin'ny monde misy antsika zany, amin'ny monde misy anay dia artistique, artiste. Modar, Modeste, artiste. Fa le artiste moa le olo moa raha vao miteny artiste dia hoe mpihira foana. Fa ny art ange ohatra hoe olo mpanamboatra an'ireto zavatra ireto zao ohatra fa art, artiste zay. Zay no nahatongavan'le hoe art. Dia modeste art. Zay no tena zay no tena dikany. Tany Majunga no nanomboka zavatra sa tonga taty Antananarivo? Sa tany efa nanomboka niketriketrika ilay zavatra dia taty andeha hitsilandalina kokoa? Efa tany ka. Tany zao niketrika anazy, tany zany nianatra resaka lamoziky. Eo vao roa taona tongavako teto Antananarivo. Vao roa taona tamin'ny 2021 agnatin'ny deuxième confinement iny zay tonga teto tamin'izay fotoana zay. Fa tany foana tany, nianatra nitendry, nagnanognano studio, nifampizarazara tre- amen'olo hoe ity no tokony atao, zao no tokony atao. Dia Dia zao, tonga amin'ilay hoe Dia niasa tamin'ny école manokana sa nagnano tefy am-patana teo foana, nianatra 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 na nahay nitendry niantombohana dia nivadika studio presque taiza ho aiza ny nitsirian'ilay talent niboahan'izay zavatra izay? Talent aloha tena noferiteko jusque zao hoe tamin'ny fiangonana. Fiangonana misy fiangonana fiangonana loteriana moa ka zay. Mpitendry tao, mpitendry tamin'ny fiangonana, tao aloha nahaizana nitendry. Resaka vocalise sy ny tariny, mahay fanaovana feo, izay raha tao amin'ny fiangonana. Tao no raha dia nanampy foana koa izany e. Nanampy fa amin'izao moa efa maro ny tsy voatery hoe handeha lekôly fa ny youtube, ny tutoriel sy ny tariny manaraka an'iny foana. Dia mba miara-miasa amin'ny namana efa mpanao azy koa ohatra hoe ny zokiben'i Tavalta ireny. Tamin'ny fotoana ireny zany mba anisan'ny nanoro, manampy hoe zandry ato ny lalana, zao zao zao, zao zao. Maromaro tamin'ny fotoana zay. Zay tena izy. Modar ny tegna hitanao mahavarana anao kokoa ny rythme sy tegna hoe à l'aise anao miketrika anazy? Le rythme mahavarana ahy aloha, rythme tropical. Tropical tena mahavarana ahy. Tropical, zouk love, reggae. Salsa legy, eo foana. En tant que tegna be avaratra zany de mahazo. Efa te client-nao hitanao hoe ny olona avy aiza igny tegna mankafy hoe bon ato ny andehanana satria misy ndraindraiky olona any tegna azonao aleo plutôt davata zany aleo mandeha babasamy zany aleo ty mandeha amin'ny azonao zany de zavatra sahala am'zany zany ino zany hitanao matetiky plutôt mirona akany olo mandeha aminao any. Za tonga taty zany vao nisy an'izay fa za ta Majunga moa ka passe partout. Avy ny sound system, dancehall, tropical. Ta Majunga nety zay fa tonga taty Antananarivo taty zany satria nisy zokibe nitondra ahy avy tany magnano rythme zouk love. Voatery koa agnarany rehefa avy eo. De lasa hoe raha vao hagnano zouk love de lasa tany jiaby presque. Zouk love zany tena ahafantaran'olo anahy, zay no tena marina. Zokizoky de magnano slow, slow sy zoky zany, iny tena ahafantaran'olo anahy hoe magnano raha. De acoustique, acoustique zany tena raha. Tsy de manao virtuel zaho fa kisendrasendra foana fa resaky mozika acoustique zany tena ahafantaran'olo anahy. Na le agnara fotsiny hoe Motard gasy. Gasy le izy, ohatrohatran'izay. Bon, mba tanisaho artiste vitsivitsy aho. Ny tegna hitanao hoe fidèle aminao, hitanao hoe mipoaka zavatra ataondreo aminao e. Zavatra tiako moa pub koa raha teo izy ty ka donc mba resaho mba hitan'ny mpijery koa. Le zokibe nitarika ta Majunga e, tagnatin'ny confinement voalohany iny, zokibe Jean Aimé. Jean Aimé zany tena nahafantaran'olo anahy zany ary fidèle izy mandraky ty androany tiky izy, mbola aminay ao foana zany, mbola magnano raha foana. I Dilem, Dilem zao reny faramparany nataonay teo reny, izy anisan'ny fidèle ao, Fara Jones, Lico Kininiky, Iza aby ma reo? Maromaro fa raiky reo fa tsy. D'accord. Non, non, mahafa fa tsy mampilendalenda ny mpijery sy ny zandry madinika afara koa manko ny zavatra zay. Bon, i Modara, za tsy te hanontany hoe ohatry ny prix-ndraha aminao ao. Tsy te hanontany zany mety karamako zany sa-bola. Fa omeo fourchette aho. Fourchette zany omezanao za, bon, izao ny kely indrindra, izao ny lehibe indrindra ny fataoko. Mba tsy tenenitsika hoe ty ny prix fatao. Omeo fourchette ny ireo zandrintsika sy izay olo tianao zavatra Modara. Amiko ao zany, za zany tia manampy, ohatra hoe zandry kely vao manomboka koa zany, za tia, za zany rehefa manao zavatra tsara e, raha vao misy zavatra tsara tiako ataon'le olo, de milatsaka an-tsitrapo mihitsy za hoe ndao rangaha avoakantsika ty fa hein, mety ahitana vokany. Fa entre zany, na zany entre deux cent mille ariary, deux cent mille ariary, quatre cent mille ariary, eo foana zany. Ohatrohatr'izay foana zany fanaovako raha anazy. Fa io zany. Zany zany hoe anao mamorona rehetra rehetra sa izy fa misy maquette indesina avy any sa hoe anao izy départ? Sa avec maquette entina avy agny no. Misy olo moa tsy manana maquette. Amy tonga eo vatany. Tonga vatany eo dia avy izy na anaty lohany aza mbola eo vao modifier-na. Amboarina hoe hitanao tononkira, fantatranao misy rythme, misy mélodie tady hitovy amin'ny mélodie-n'olo. Dia tsy maintsy amboarina manko izay le asan'ny arrangeur io. Alaminy le raha tokony raha satria le hira mety hitovy amin'ny hiran'olo agny nefa aboakanao foana koa. Rehefa misy ny pépépin après-n'iny, lasa sary miray miaraka aminazy koa zany. Dia eo zany izy vao raha tsy voatery mitondra maquette ka. Raha afaka ao vao magnano magnano raha. Na magnano composition. Misy avy any, misy sasany zao avy any mitondra maquette fa rehefa tonga ao, rava foana koa raha iny dia lasa mamorona lasa mamorona vaovao raha mihitsy zany e. Zay tena. Donc zany tsara zany anao sady arrangeur no mamorona koa anao dia efa misy zavatra omenao olona. Ia. Donc zay mivarotra zany anao indraindray. Mivarotra koa zany indraindray. Dikan'izay fa mety misimisy liste ny hira vao fa vitanao ny maquette-nazy. Bon, sao dia mety aminao reto, sao dia mety aminao ty. Misy an'izany? Misy an'izany ka. Miankina amin'ilay olo. Misy olo zao tena miteny mihitsy. Fa ataonay manko ohatra, za zao mamorona foana koa. Mamorona zao fa rehefa misy fotoana vao mamorona fa manamboatra le avy any foana no tena fataoko. Dia ohatra hoe Possible ve za zao tonga avy any vatako ty tsy mbola tsy haiko ny raha ndeha ataoko fa tonga agny, ty ny volako fa za androany mila mampiboaka hira za mody eto miala eto. Ia. C'est possible ça? Possible. Tena possible. Possible. D'accord. Ary tsy tena Maro fa misy fa matetika zavatra zany. Maro, maro mihitsy mpanao an'izany. Avy any izy tena hoe tonga eo izy dia natahira tao mbola tsy hainy fa hoe nangala daty fotsiny izy. Oui. Nalainy le daty. Ah za me daty modara fa zao avy any zao zao. Ok. Dia amegna daty izy. Amaraina, maraindraigny izy ho avy iny zany tsy tena, izy presque fataon'ny olo zany mihitsy raha maraindraigny izy ho avy iny, ohatra androany datin'azy, eo izy vao miteny amizay, ha tena marina ange laolo zaho eh, za tsy en forme forme, za io tsy à l'aise l'aise eo, na thème raha ataoko moa mbô tsy hay, fa zaho ndraiky ndeha aminao any foana, de tonga de mahavita hira izy mody, karaha ohatry ny hoe raha fa nomaniny fa ela be fa nefa raha io vao presque karaha zany. Ohatran'izay foana zany raha iny nge zay le raha io feeling io tsy voafetra io, tsy voafaritra anao. Modara manakory ny fi. Feedback azonao amin'ny asa izay nataonao aby ireo. Inona zavatra nobahininao, retour avy any amin'ny client-nao, henonao tompony. Satisfaction io na mety ho fanakianana, mety ho remarque, fa henonao azy hatreto. Ya, resaka retour ny zavatra ataoko ndraiky zany, maro, maro zany mi-souhaiter tsara le raha nataoko satria tena marina koa moa ka ta Majunga tany le fitaovana zany somary mbola maivamaivana tamizay. De tonga taty amizay mba niezaka, niezaka foana zany manatsara sy miezaka mividy fitaovana hoe mba hoe ty le fitaovana mba mba hitovizana amle raha ataon'ny vazaha sy ny tariny. Tsika mba mahavita foana koa de mi-souhaiter le olo hoe tsara. Hitanao zany hoe Reo miteny, tsy zaho fa fotsiny hoe tena marina hoe ah tiako be le rahanao, misy fivoarana be anao zandry, zao zao zao. Satria vao avy lazaina hoe mbola tsy ela foana moa zany nanomboka studio ny tena marina. Trois ans zaho ta Majunga tany, de deux ans t'Antananarivo taty. Mba lazaina hoe cinq ans zany nitsanganan'ny studio de mbola De hitanao zany le fivoarana raha par rapport le tegna taloha zany. Fanakianana moa io misy fa fanakianana raisina amin'ny hoe, raisina amin'ny, fanakianana indray aloha amin'ny public zany, tsy de hoe manakiana manahoana loatra fa hoe taloha tamin'ny raha reny de hoe ah, le olona le mihira ao no kianin'olo. Satria indraindray zaho zany mandray olona hitanao hainao foana, mandray olona zany, misy olo te hihira, hitanao misy te hihira. Tsy maintsy raisinao moa izy rehefa te-hira satria iny anie tsy fantatranao ahoana no tokony, tsy hainao izy iny zavatra ambadiky ny hainao raha ataonao foana. Fa le olo tsy tia zany no miteny de nampiarahanao mihitsy olo iny de ohatrohatran'izay. Mafy raha babenay fa de ah. Eh madame, firy vadinao? Oa zalahy. Non, ianareo olo hatrany mpanao studio karaha zao, hono Indraindray zay viavy ao zegny kofan-dry zalahy mandeha, indraindray misy takalony zany ny ao, hono, nareo ataoko hono, ka tiako hamarininao zany zavatra zany, zany tenenin'olo ah indraindray nge ry zalahy reo indraindray kofan-dreo agny efa mifamaho, za tsisy maty fa aminakahy koa mandeha amindreo agny mandeha Modara agny na mandeha amin'ny Davaltany mandeha amin'ino, miala tsiny ry mon frère isany ah, fa zegny ny zavatra misy ka ilaiko ny fahamarinana raha aminao. Modara zany. Vady raiky. Fa? Vady raiky e, de vady raiky fô. Ambarako hoe vady raiky de misy telo ivelany. Vady raiky fô. Efa vady an-trano zany? Vady an-trano. Ary firy ny zanaka? Zanaka telo. Fa telo zanakanao amizao? Telo zanako telo. Efa Antananarivo aty fa niakatra aty reo jiaby? Aty jiaby. Aty jiaby. Aminy ao jiaby. D'accord. Mpandeha mahafantatra anazy. Bon et. Resaka hoe compte compte agnatin'ny sy raha regny, regny moka manimba asa regny. Za ndray tsy de miditra amregny. Tsika zany tsy de olo tsy de olo tsika tsy de raha reny fa hoe Bon, firy taona moa Dara amizao ty? Za zao 26. 26. 26 ans, mois de septembre io zany 26. 26 fa gabarit moa mi-compte. Ia, hitako ny gabarit. Bon, ny Ahoana moa tenenina e? Ilay cursus ny niveau d'étude natao hatrizay afaka resahina ve sa manao akory? Ia. Za zany nianatra tamin'ny lycée technique tena nianarako. Technique Majunga, tao za nianatra. De io moa kany Fiainana io zany, ray aman-dreny zany manana le hoe zao no tiana tongavana anatin'le misy tanjona ny ray aman-dreny. Nefa kosa rehefa après nisy problème, tsy afaka nanohy polytech intsony zaho. Satria misy zokinay tsy hiantoka anay zay zany, iny tsy tsy nahafaka niantoka intsony satria narary izy. De jusqu'izy lasa moa izy, de tsy afaka nanohy polytech intsony de nijanona teo. De nagnano arcade. Nagnano arcade. De nahazo bac de de nijanona teo de de efa najanona mihitsy ny fianarana. De nanohy resaka nandalina kokoa resaka lamoziky. Lamoziky koa fa teteky faran'izay foana. Nianatra resaka coaching, resaka coaching vocal. Io moa ka tena ankamaroazan'ny olo mpandeha ao zany de aminay zay de efa zay. Za manatoro, mampianatra vocal, mampianatra resaka hoe fitazomana feo sy ny tariny zany, zay tena ataonay. Dia mijanona teo foana. Fa misy raha ianarako koa zany amizao fa leran'izy iny izy mandehandeha iny zay vao hoe ambarany hoe iny ve raha nataony fa mipetraka ao an-tsaiko aloha izy hatreto. Zay no tena marina. Ok d'accord. Aiza ny toerana tianao aleha? Tsy toerana zany an, fa tanjona. Objectif hatraiza no tianao aleha amin'ity resaka fanaovana ny beatmaker sy ny tariny ireto? Tanjona zany, io manko anie izay fotsiny, manao zavatra tsy mora. Ary ny mora koa tsy mba zavatra. Fa hoe dia ametraka fotsiny zany hoe ametraka le lamoziky. Surtout le mozika maha malagasy zany, zay no tena tiako apetraka. Io zany mba mivelatra au niveau international le raha. Madagasikara zany ataoko hoe Madagasikara afaka mamelana anazy fa kely amintsika eto. Fa koa hoe hanitatra anazy zany, mba fa hoe mba mampitatra hoe jusqu'à faritra mba faritra Eropa, mba faritra na Amerika, mba voafehinao mba hoe mba misy, mba any zany mba tanjona anaovana, anitarana le lamozikantsika gasy mihitsy. Le lamoziky gasy mihitsy zany. Satria raha niveau international zany mozikantsika somary misy hita kely dia misy tsy hita kely. Zokizoky taloha reny foana somary mba hitahita tamin'izany. Fa amizao zany, mba zay zandry kely koa zany mba hampiakatra le le ohatran'ny hoe génération-nay zany mba hipetraka koa amin'ny niveau international. Zay zany tena tanjona. Bon, manakory fahitanao ny kanto gasy ato ho ato? Hoe zavatra hoe gasy izy izany. Satria nahazo ny zavatra, ny rivotra ny hiram-bazaha sy ny avy ato amin'ny Afrika ato marobe miditra amintsika eto an, maka tahaka io kokoa ndraindraiky ny zandrikely ato afara magnano lamoziky. Dia fomba fijery manokana, tsy ho faty momoka ve dia ho maty agny mihitsy ity ny maha gasy ny gasy sa fa juste feo fotsiny na juste tonony fotsiny na juste hoe texte fotsiny teny gasy fa efa vazaha ny zavatra atao. Tsy vao maika hahafaty ity zavatra ity ve, fatin'ny maha gasy antsika ve izany sa ahoana ny fijerinao? Raha amin'izao ndraiky aloha, raha amin'izao ndraiky zaho mijery hoe efa hitako hoe taloha reo taloha zany ohatra hoe magnano tonga de hoe dance floor, rnb, tonga de hoe zany manko tonga de tsy eto amintsika mihitsy zany. Fa amin'izao zany hitako hoe mampisy espoir anakay hoe hipody io zava-kanto, hipody le lanjan'le zava-kanto malagasy. Satria antony navoaka an'izany, Ohatra hoe mozika ataon'ny zalahy amizao, mozika ataon'ny olo amizao zany, efa magnisy, amiko manko rehefa magnisy ligne na timbre gasy fotsiny anao e, efa dikan'izany mbola mipetraka zany le maha gasy. Afaka atao ohatra ohatra hoe misy afro, ohatra hoe magnano afro beat na afro afro pop zany le olona fa asiany ligne accordéon, ligne valiha, zay no amizao efa presque hoe efa misy touche gasy zany izy e, zay no ataoko hoe hiverina foana le gasy. Fa taloha teo ohatra hoe tonga de ataonao virtuel jiaby raha agnatiny ao, ya, na musicien koa mety tsy hiasa koa somary hein, hanahirana fô koa le klesy be fô ny asa. Amizao zany ataoko hoe zay mba mahafaly hoe na zala magnano afro pop zay fa fomba mitendry zany. Dikan'izany Commence hipody izy io, ary rythme amizao anie medara fa commence hitako hoe ohatran'ny miverimberina tsikelikely hitanao mozika talotaloha raha reny, watsa-watsa, salegy, raha hitanao, efa miverina le izy, efa miverina fa izy fotsiny zany hoe tsy tsy atao hoe tsy azo, anao zany ohatra hoe za zao za mpihira, Tsy tonga de hoe hagnano tonga de exemple ohatra, ohatra hoe tonga de hoe pur dokotera JB zao ataoko. Fa tsy maintsy fusionner-ko amin'ny maha jeune anakay, amin'ny maha hoe za koa zany mbola amin'ny génération-ko zany de ataoko amle ataoko amle zay zany le anaovako anle hira. De tosehiko foana le gasy de asiako foana koa le mampa commerce, ino moa ty? Mampa commerce anazy hoe ato le rivotra. Ohatra Afrika dia mangala rythme africain kely apetaka amin'ilay raha. Dia izay zany ananako fanantenana hoe mety mbola mety hiova foana ary tena hoe hitako hoe hiakatra foana ilay izy. Commencer hametraka maha antsika antsika amin'izay zany antsika. D'accord. Modar, misy olo moa tegna hitanao hoe mpagnano asa mitovy anareo reto hoe mba ataonao référence, alainao mba akakanao tahaka angalanao inspiration, tsy asa ny angalanao inspiration, mety fomba fiasany, ny ny finifinisanazy, zavatra sahala amin'izany, mba misy olo ohatran'izany anao, misy olo ankafiziny ohatran'izany sa sa hoe anao tompony magnano mokon-dohanao amin'izay atiavanao azy sy ny tariny? Ya, idole moa misy foana. Resaka idole io zany, tena idole-ko hatramin'izaho hatramin'izaho jusque zao. Ta Majunga tany zany, idole-ko de iny zokibe efa lasa vao tsy ela iny, Tompokolahy Botra. Alain Botra. Alain Botra. Iny zany, iny zany. tiako le fomba fiasany. Za koa mba nagniry hihaona taminazy tamy za fa za mbola ta Majunga tany tamin'iny, de efa tsy nahatratra anazy fa fotoana kely fotsiny de tsy tratrako izy. Iny zany mahafinaritra anahy, fomba fiasany, miezaka zany magnatratra fa sarosarotra foana, nametraka izy ary izy tena mafy izy. De de ohatran'izany. Karaha ndry zay koa moka zany Jessy Davalta zay, iny tena hoe, izy raha hoe arrangeur zany hoe mpanao studio raha, iny tena akaiky ahy. De indraindray zany zay mifanakalo raha de samby tsy haiko hoe ino le raha fa indraindray fotsiny zay hoe indraindray fotsiny le zavatra ataony indraindray tady mahazoazo kely anazy. Le raha ataony koa tiako. Tiako koa raha ataony ary izy koa raha fa zaho fotsiny, zaho manao zavatra gasigasy fotsiny ninahy. Gasigasy fotsiny ninahy fa davaly tonga ka iny hein, iny krrrr. Miteny iny. Fanontaniana manaraka mampihitikitika saignanakahy. Fomba fijerinao, avis-nao tadiaviko hoe mora maty ny hiran'ny tanora tato afara. Misy hira mivoaka ty volana ty, après deux mois maty. Ary tonga ndray hira après deux mois maty, lasa ohatran'ny zavatra made in China. Mitovy mividy kiraro any Behoririka ianao dia ndesy mibalo tsy misy katraka fa maty zavatra iny. Mivoaka hira rano vonoiny ry mivoaka ty vonoiny rano mivoaka. Io foana zany fiainana de karamantsika hira par semaine miboaka masiro be izy tandrignesanao amin'ny tiktok iny bakeo izy miboaka tsy arakaraka ny zavatra misy izy azy eo tsy haiko. Ino zavatra ataonareo io zavatra io? Anareo manko mbo agnisan'ny namandreo mandoky raha io ao, am studio ao. Mais qu'est-ce que vous avez fait mahatonga io raha io mora maty, tsy matanjaky ny zavatra mivoaka tato afara? Ino antony? Fa magnino alefa zao ry ny donia tsika jiaby miambara-miara-mandeha tsika fo na tsika génération 2000 na ireo 80 na 70 mbola tafitsinjaka. Fa nefa zavatra ataon'ny zaza tato afara sy ny tanorantsika mora maty. Vetivety izy dia vita. Ary vetivety koa ny fanamboarana io. Tonga aminao za marandraigny mangala rendez-vous, magnala mozika rrrr vita vitanao juste mastering nazy mandra-paharivan'ny andro. Amaray za fa mangala daty tsy haiko amin'ny HPC amin'ny opera na amin'ny Harrison film dia efa alefanay clip fa tonontono amin'ny raha igny fa mandeha après trois jours fa miboaka izy fa l'avant. La musique. Mora maty ny raha rehefa avy eo satria maninona? Hitondra fanazavana ny mpijery. Fahitavako azy manko eka e, zay aty anatin'ny trano foana de tsy de mahita raha fa zavatra hitako fotsiny zany mahakasika io resaka lamozika amizao io, le raha voalohany efa tenenitsika teo iny hoe rivotra izy io. Rivotra boaka ivelany an, presque azo tenenina hoe copie le raha. Misy hitanao zany vao manao hira de hoe ohatra hoe vao manao hira tonga de fa aha, tsy maintsy mangala banque de son na raha tsy maintsy mitovitovy ohatra hoe tonga de mangala ohatra hoe rema na oboy. Ein, aleo te tonga de rema na oboy zany le rythme ataonao. Le problème ange raha ohatra zahay studio mihitsy zany no tianay, raha zay zany hoe raha ny tiako, raha zaho mihitsy zany, raha zaho manokana e, raha ny tiako e, de hoe magnano rythme gasy foana le olo. Fa le olo avy any mihitsy mitondra hoe ity e, banque de son ty e, copier-o mihitsy ity fa le tonony ity fotsiny esorintsika, na izy aza misy mbo mangala kely mélodie agnatiny ihany izy. De hitanao amizay moa ka zavatra izy moa fa zay, zavatra koa zany fa tsy ni-créer-nao, tsy de nandanianao an'ity loatra, de mety hoe amiko zany, ohatran'ny hoe mandalo foana zany e, mandalo foana fa tsy de hitako hoe, amiko taloha moa zany ohatra hoe ahoana moa fomba namoronan'ny, iza moa namorona salegy io ohatra, de tatsiaka tatsiaka, namorona namorona an'io tao. De nipetraka foana raha iny jusqu'izy raha zao, fa le mozika amizao zany tsy mampipetraka anazy, fahitavako anazy, le hoe copie, copie foana zany le raha, tsy maintsy mi-copie le zavatra ataon'olo foana, bokeo le izy virtuel, zay fahitavako anazy. Raha vao mozika virtuel io zany, izy ange tsy raha fa lasa mila mamoaka mamoaka foana le olona zany, fa tsy mba hametraka hoe ty le, ity zany tena hoe tsy manana hoe ino moa zany. Raha ohatra zao anontaniako zao, misy mpanakanto anakiray amizao zao anontaniako hoe ino ny rythme-nao? Na rythme-n'io tsy hainy mihitsy. Satria izy mi-copie. Tsy le, izy amizay vao anontanianao tsy le rythme, tsy le rythme no teneniny fa le agnaran'olona, ah rythme ndray iny alaiko tahaka iny. De logique moa ka raha ohatra tsy hipetraka le raha agnatin'ny trois mois, deux mois satria tsy manana le couleur-ny le olo fa misalotra couleur-n'olo foana, mangalatra couleur-n'olo foana. De zay fahitavako anazy mahatonga le raha tsy mipetraka foana. De le amizay lasa mangalatra ohatra hoe misy rythme ndray ihany koa tsy haiko mpanakanto magnaraka koa ohatra hoe hafa koa raha ataony, de mi-copier an'iny koa izy de fa any koa zany izy raha fa tsy manana tsy manana tena tsy manana hoe inona tena couleur-n'le. le olo. Zay mahatonga le mozika tsy raha. Ary izy mila mamoaka foana e. Fa ohatra magnano tropical zao anao, afaka mandeha un an. Eh, raha- Ka izy manao tropical teto manao ndraiky amin'ny roa foana avoakany amin'ity taona ity. Ça va, taona avy Zay, koa. ampy taona avy koa. Mandany fotoana amizay magnano raha reto agnatin'ny firy andro firy andro zareo dia tsy tafavoaka le zavatra. Oui, Modara, sakafo tianao. Raha mandoky gasigasy invité-nao, ino kabaka tianao? Kabaro. Kabaro? Kabaro pilitsy sa kabaro manao akory? Kabaro. Kabaro afangaro tripy ça va be. Kabaro tripy? Ino tena ankafizinao? Ya, zany tena ankafiziko. Fa raha entina andeha resto vazivazaha tsika, resto vazaha tsisy vary sy ny tariny dia ino safidinao agny? Misao foana ndraiky zany. Misao? Tsy haiko aloha zay, tonga tsisy garde en tête zay. Tsy garde en tête dia manomboka kibo tsy magnino. Tsy magnino aby zany. Zay mba ataon'olo boss fô e. Mba ataon'olo patron fô. Ho faty ny patron tsisy garde en tête. Mandraindray ve ny toaka, ny cigarette, ny poids, manao akory? Poids ndraiky tsy agnatiny. Poids tsy agnatiny? Poids tsy agnatiny fa sisan'izay agnatiny. Agnatiny, magnano ty, magnano ty. Ya, Rano sy ala. Ya, za ndraiky misotro, misotro ka, tsy avelona zany fa misotro. Ary tsy raha fa indraindray rehefa raha regny, haiko moa ka tsy tapaka studio, tsy tapaka sarotra vandy. De za koa mi-fume, karaha zay. Manamparana antsika e, lavalava koragna antsika zay fa nahavitana raha maromaro zay e. Raha ty Rasa Modara ary ino zany ny atao e? Maro be olo mizaha azy hoe ah za tena misy manafo ty, ino ny ataony? Tsy de misy hoe ino no tokony atao fa za fotsiny zay tia raha tsara. Za koa zany vao mahafapo anay, za zany, za moa fa sarisarikenatra io foana ndraiky, za zany tsy de, zay moa ka tsy de tia misehoseho raha io fa Anareo Japon studio ty mihitsy baka io problème anareo mila misisy jiaby. Tsy vita miboaka olo. Tsy vita mihitsy io. Miboaka olo io. Ary tsy anaovako mpihira e. Tsy vitako. De ohatra hoe hagnano, ohatra hoe hagnano hiarasa aminay zany, tsisy resaka hoe inona fa amin'ny Facebook ao ohany, amin'ny compte perso ndraiky amin'ny page io mandefa message. Ambarana raha page angara compte perso omea numéro. Page Modar Gasy Studio, Modar Gasy Studio, de compte personnel-ko Modar Gasy zay. De afaka aminà de numéro WhatsApp ny fandefasana asa, iny moa ka tena, iny amiko foana zany iny tena raha fa le page maro maro be mi-gérer anazy. De amy compte compte personnel sy WhatsApp tonga de zaho mivantana mihitsy miresaka aminareo. Amin'ny numéro 32 26 229 73. Io zany ny numéro azonana anahy. De izy amizay zany ao, ao andefasana le maquette ohatra hoe misy zavatra tianao atao, na instrumental io, na maquette, na na zavatra maquette audio, tiana amboarina. Zaho koa magnano à distance koa moa, magnano en ligne indraindray. Ohatra zany, ohatra alefa aty le raha de manao, amboarina any le prise de aty magnano mixage. Afaka mandray an'izay. Afaka atao jiaby asa jiaby. Fa izy fotsiny hoe, surtout le resaka aloha fa feso kely za fa eto foana, resaka kabary cover zany, zay vao tsy ela vao saringotra anazy iny zay ndraiky dilemme iny. Aleo mifampiresaka tsara amy tompony tsara mihitsy, zay vao afaka manao le hira zany. Zaho zany mila, zaho mihitsy miteny hoe aiza autorisation-nao nanaovanao ty raha ty. Satria izy fa tenenina zay, ny asa nanao karaha ty moa koa re tao tamy nanaovana anazy tany, nge nao ato zany itainina foana de lasa manahirana raha vao tsy misy autorisation. Ankoatran'ny di raha foa zany, ankoatran'ny cover foana ndrô anaovana ndrô anaovana taratasy fa sisan'izay Efa mandeha jiaby. mandeha jiaby. Tsisy raha. Zay mandeha. Amy kininina be place misy anay. Kininina be? Itaosy. Agny misy kininina be zegny. Mbala miroso mandeha amin'ny hôpitaly sa mandeha amy cité? Amy cité. Mahitsy mandeha amy cité agny? Cité dia Efa pré-poste? Mbola mitohy foana? Eh, cité moa ka dia mandeha aloha kely amizay. Cité Mbola mitohy dia mandeha agny? eh, lala ohatran'ny hoe route d'Ambohidrapeto igny izy. Aha. Fa eo misy kininina be zay dia eo. Aha. Eo zany. D'accord. Ok, omeo hafatra ary ny mpanaraka anao, ny olo efa mahay anao, ny mbola tsy mahay anao, omeo hafatra zareo. Ha, ome maro ny mpankafy anao, mba omeo fanantenana koa ireo. Aa, hafatra zany, mba manafatra antsika, mba tiavo mozika antsika, mozika gasy. Zay aloha tena raha. Mba tiavo nentsika fa nen'olo tsy omeny zany. Io zany nen'olo io afaka sikinintsika androany karaha zao fa atsika ndraiky mety hahita hoe ah tsara slim ary. Fa hafa foana ndraiky ohatra hoe hisiky sobaï anao, hitanao mametraka tonga de hoe gasy zao zany. Fa raha hoe anao hoe ah slim iny tsara slim iny, slim zany rehefa anao mitovitovy taille kely fa tsy omby anao izy e. Fa sobaï, iny omby anao foana, iny fanaoko foana iny. De tiavo mozika gasy. Gasy io zany, zay. Zay le mampahery hoe dar gasy anahy zao tena hoe fier aho maha gasy anakay. De karaha zay. Tiavo mozika gasy, misaotra betsaka an'i zokibe Medara. Medara manko entre E sy O foana manko agnaranay aty. Misaotra betsaka zoky nanasa e. D'accord, mankasitraka. Iny koragna niarahana tamin'i Modar Gasy dia Fiariantsoa avy aty amin'ny émission fandaharana Toerazy iny. Miakara amin'ny ambony indrindra ento miakatra ny lanjan'ny kanto malagasy eran'izao tontolo izao itondrana izy. Izay ny irariany. Dia mba koragnantsika afaka na volana vitsivitsy agny na taogno magnaraka agny koa antsika eto, ah fa nivoatra be sy ty ato fa nisy izao fa nisy izao. Izay ny irariany mba ho lasa amin'ny ambony indrindra izay ny Fiariantsoa avy aty amin'ny fandaharana Toerazy iny. Merci. De tapitra ny fandaharanantsika e, ataoko fahafapontsika tamin'ny koragna zay natao teo, mankasitraka mankateligny ny Villa Kalitody Andohalo Mandroseza centre de loisir izy io antsika zay tsangatsanga hagnano fety hagnano mariage fiançailles sy ny tariny na te hagnano piscine tsotra zao de tongava aty a mandeha magnano zavatra zay ho antsika te hagnano la sieste koa misy tany mety hanaovagna sieste kely aty amin'ny centre de loisir Misy piscine aty. Misy piscine koa. Dia mankasitraka koa ny Harrison Film, ny hira tiako, ny ireo jiaby mpiara-miasa izay tsy mitsahatra manao ny fandaharana. Mametraka veloma mandra-pitafa ireny ihany koa hitondra vahiny hafa izay ankafizintsika. Veloma tompoko.